Taranja tsipika nety be mbola resaka bia ny fofo ity taranja ity amin'izao fotoana izao ny tao anatin'ny fidinan'ny tompon-daka eran-tany teo aloha ny faharesentsika teo amin'ny ampahalalan-dalana teo amin'ny fionana tamin'ny Allemagne izay nanasiany Allemagne 300 noray amin'ity hariva ity dia hitondra fanazavana amintsika aneo ny fomba fahitany izay vokatra izay sy ny lalana ny diavin'ny ekipa pirenena Andriamatoa Dolisy Andriamaroaja izay anisan'ny mpanazatra ny ekipa pirenena izay nandrombahantsika ny anaram-boninahitra na tompon-daka eran-tany tamin'ny taona 1940 izay natao teto Madagasikara ny fifaninanana izy no mitondra ny ekipa pirenena tamin'izany ary vohositra ho tompon-daka ankehitriny ary dia nanankina mafy ny federasiona malagasy ny taranjantsika mpanery be ny tenany amin'izao tsy fahombiazana izao ary nangataka mihitsy moa Andriamatoa Dolisy Andriamaroaja ny andravana ny federasiona malagasy ny taranja tsipika nety be Saluto sana fatatra hoe izy le soerana anao tany fa raha nijery an'le resultat tany amin'le groupe sy le mponina zany a dia tsara be ny resultat dia raha ny fomba fijeriko zany hoe tsy ampy fanomanana ara-moralina ny soera satria mety hoe variana fotsiny hoe tany hoe nandresy frantsay zao tsika dia hoe reny ny eritreretina ho mafy tsy mandinika zeo intsony zany hoe aizany iza ny zoera tokony hampanorona dia inona ny zavatra vitan'le zoera any amin'ny direkta matsy mila fanomanana ny mpilalao zany hoe ahoana ny toetsainy ahoana izy rehefa milalao direkta ahoana any amin'ny groupy any zany fitsapahana zoera any amin'ny groupy fa any amin'ny direkta efa zoera tokony tonga dia mahavita an'le izy no matsoro Teo amin'le vokatra teo amin'le faharesentsika telo ambin'ny folo no ray nanoloanan'ny zareo Allemand miteraka resa be ihany koa hoe tokony hozay ve le vokatra sa tena zareo Allemand mihitsy nefa miakatra ny voany a ohatrany hoe tsy napozitsika ve zany zay raha nyfijerinao azy le vokatra aloha tena farany zay ratsy fa ny eo koa tsy fahamezatsiny aloha satria hoe mitovy any aloha ny 13-12 ny 3-0 samy resy any fa eo amin'le skôry zany raha ny raha hoe ny ekipa nandresy atsika aloha tsika gasy zany anisan'ny sangany hoe zay manao amintsika dia tsika no atahoran'ny olona fa tsy tsika no matahotra olona dia mety hoe tsy ampy fitandremana koa hoe mety efa any amin'ny 5-0 7-0 mbola mety tsy taitra ihany dia zay le fahavoazana lehibe zay le nataoko hoe tsy ampifanomanana ara-moralina ho any mpilalao mandeha ihany koa ny resaka tao anatin'ny tontolo ny resaka hoe fifidianana an'le mpilalao a ho anao manokana mitovy hevitra amin'ireny olona ireny ve ianao amin'ny resaka fanakianana hoe tokony ho rahanina na tokony ho rahanina ny mpilalao ny nandeha fa tsy ireny mpilalao lasa tany ireny manao hoana ny hevitrao mahakasika ny amin'ny teneniko te hoe tsara ireny mpilalao ireny aloha fa anisan'ny zavatra mampidina ny voatsika koa zany ny fomba fitantanany federation lasa miravoravo tanana ny mpilalao satria lasa misy clanclan zany io dia tsy mifatoka tsony ny mambra rehetra hoe iza ny tena mpilalao tokony alaina dia iza no olona tokony hoe hitondra sy iza no olona tokony hapetraka eto amin'le zavatra tantanany fa lasa ohatrany hoe lasa materiela zany ny mpilalao lasa fitaovana raha nysosikevitra fa amin'ny Dolisy Andriamaroaja ary inona ny zavatra tena tokony ho atao zany a amerenana n'ilay anaram-boninahitra ho eo ampelantanany Madagasikara io mitovy amin'ny resaka fitondrana sy politika ihany rehefa ny olona ny tsy miova dia ratsy foana ny vokatra fa raha ny hevitro manokana tokony soloana aloha zany ireo federation ireo satria ireo zany a be da be ny zavatra tsy mety ataony ampilalao e dia lasa zay teneniko zay hoe lasa mimidina le ny voa dia lasa miravoravo tanana daoly ny mpilalao satria na ny fomba fanaovana konkoro ara dia efa hafa be zany hoe mbola angataka andro anankiray a rehefa afaka amin'ny teny lavalava dia ho avokako daoly le zavatra rehetrarehetra zao hoe mba tokony jerevana akaiky ny zavatra ataony eo amin'ny tsipika nety be fa sady manala-paraka amin'ny firenena gasy no mampidina ny mpilalao no mampiraviravy tanana lasa manao fitaovana ny mpilalao fotsiny zany ny mpitondra